Miarahaba anao, miarahaba antsika rehetra izay ekipan'ny Météo Malagasy tratry ny Paka 2017 izao. Raha ny toetrantsika aloha amin'izao araka ny efa voalazan'ny namanay omaly dia ity front na andian-drahona ity izay ato atsimon'i Madagasikara misaka miatsinanana io. Vokatr'izay dia ao maromaro indray ny faritra ahitana orana amin'ny faritr'i Madagasikara izany raha amin'ny telo andro manaraka izao. Fa rahampitso moa tsika dia hitsangatsangana ka toy izao ny vinavinan'ny toetr'andro rahampitso latsinainy. Ny maraina izany dia hisy orana tandrifin-drahona amin'iny faritry Nosy Be sy Analalava iny, aty amin'ny Miandrivazo ary torak'izany koa aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Hisy zavona vao maraina kosa aty amin'ny faritra faritra andrefan'i Horombe sy Haute Matsiatra iny. Somary andrahona kosa ny andro raha aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana iny. Ny faritra sisa moa izany dia andrahona vitsy. Raha ny tolakandro indray dia hisy orana tandrifindrahona rakotroka saika amin'iny ilany andrefan'ny Nosy iny, ankoatra ny morontsirak'i Boeny sy amin'iny faritra Sava ary Analanjirofo iny. Ny aty afovoan-tany moa dia ahitana orana tandrifindrahona fa izy io dia heverina fa any amin'ny alina any vao ho avy ka tsy hanelingelina ny fitsangatsanganantsika na hijery spectacle isika. Ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia ny ahitana fiakarany kely raha ny aty afovoan-tany 15 sy 16. Ny ahitana fidinany koa izany raha aty amin'ny faritr'i Toliara iny izay tafidina 22 degré celsius. Raha ny tolakandro indray dia eo amin'ny 34 degré celsius eo hatrany no mafana amin'iny Morondava iny. Ny aty afovoan-tany moa dia manodidina ny 26 degré celsius eo hatrany. Ny fidinany kely koa raha ny aty Taolan'ary izay tafidina 28 degré celsius. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto, Maurice, Milan, Johannesburg ary Nairobi dia hisy orana. Ho ara ho tandrifin-drahona kosa izany raha amin'iny faritr'i Paris iny. Comores, Seychelles sy Bangkok moa dia hanao tanikorana fa amin'ny La Réunion dia hibaliaka ingahy be masoandro. Izay indray ny afaka atolotra aminao izao alina izao ka dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.